Eo amin'ny tontolo ny fitaterana kosa indray ny voriteny amin'ny atetena ny agence de transport terrestre ireo mpitatitra avy eo anivon'ny UCTU sy ny UCTS androany mikasika indrindra ny lamin'asa apetraka eo amin'ny système de compensation apetraka eo amin'ny fitateram-bahoaka mba hisoroana ny fiakarany saran-dalana. Efa nanambara ny comité de pilotage izay nijoro ny volana desambra lasa teo fa izy ny compensation omena ireo fiara fitateram-bahoaka mba hisoroana ny fiakarany saran-dalana tory ny fiakarany vidin'ny solika farany teo. Ka io zavatra io izany dia efa manomboka ny compensation manomboka tamin'ny valo amby roapolo izany dia efa misy ny vola natokana ho an'ireo mpitatitra olona antanàn-dehibe sy ny suburbaine. Ka io vola io dia ny tombatombana dia telopolo litatra isan'andro zany a no ny ekaran'izay no omenan'ireo mpitatitra zany. Mba tsy akara saran-dalana zany a dia ny ekara ny vidin-tsolika zany hoe ny ekara natomboka tamin'ny volana jolay ka hatramin'ny fiakarana zao farany zao a eo amin'ny 140 ariary zany ny différence de zay zany a no fois 30 litres par jour no menan'ireo mpitatitra urbain sy suburbain. Raha ny fantatra de nisy ny fivoriana niarahan'ny ATT sy ny UCTU ary ny UCTS no tanterahana androany mba hametrahana ny lamin'asa mikasika ny fampiarana ny système de compensation. Tsy mbola tratra amin'n'ity volana ity ny fampiasana ilay karatra sy milina izay ny vinavinaina. Raha nyvoalazan'ny tompona andraikitra avy eo anivon'ny ATT anefa dia tokony ho tonga eny amin'ny findayan'ireo mpitatitra ny 25 janoary ho avy izao ilay compensation ka mpitatitra eo anelanelan'ny 7 arivo hatramin'ny 8 arivo eo no hisitraka izany.